Eto zany ny kianjan'ny demokrasia aty Londres. Hitanareo eto angamba ny sarin'ny Churchill. Dia ny olona manao manifestation, manao fitakiana ny olona io, dia ny polisy mitazana fotsiny. Libre ny olona manao, mandefa hira sy rehetra eto, manao inona moa zany, fitakiana eto amin'ny kianjan'ny demokrasia. Any amintsika, any Madagasikara, vao midina ny kianjan'ny demokrasia ianao dia tonga dia samborina, tonga dia tifirina, lacrymogène. Aty ambiance manao manifestation. Zareo retsy manao manifestation, polisy mitandro filaminana zany. Polisy zany ino mitandro filaminana, mandamina mba tsisy débordement zao eto amin'ny polisy zao. Afaka mitabataba, afaka maneho hevitra aty amin'ny tany mivoatra, aty amin'ny tany ina moa zany, tany mandroso, mivoatra toetrandro, tany demokrasia, afaka miteny, afaka manao rehetra. Amin'ny Madagasikara aloha, vao midina fotsiny anao dia voasambotra ianao, vao midina anao dia voatifitra ianao any tsy afay ianao raha ohatra hoe miteny ny zavatra tianao tenenina zao. Ty ny kianja demokrasia ty zany, normalement tokony Ambohijatovo zany ty, na hoe 13 mai zany ty. Jereo, jereo.